lehibe izay efa natomboka eto amin'ny ministèren'ny fiarovam-pirenena. Ao ohatra ny fanoratan'Andriamandia ny projet rehetrarehetra any amin'ny CDMT zany mikasika ny tafika an-dranomasina, tafika tanety ary ny tafika an'Habakabaka. Anatin'izany CDMT zany dia mazava tsara ny planina anatin'ny efa taona hoe inona no ataontsika mifanaraka amin'ny projet émergence de Madagascar na PEM. Ary zany PEM zany tsy razaina fotsiny fa anatiny ihany koa ny fametrahana ny réalisation atao hoe politique générale de l'État zay tsy maintsy tanterahana. Io politique générale de l'État io dia misy mazava tsara ny teboka voalohany. Dia tsy inona zany fa ny famerenana ny fandriampahalemana eto Madagasikara amin'ny laoniny anatin'ny fotoana fohy kely izay efa ataontsika amin'izao fotoana zao dia ny fametrahana paikady mikasika an'izany fandriampahalemana zany koa sy ny fiarovana ny firenentsika ary indrindra ny fampitaovana ny folanda malagasy. Eo amin'ny resaka fametrahana fandriampahalemana dia efa miroso tokoa zany asa zany efa mipetraka daholo ireo zone rurale prioritaire de sécurité ary zany no jerevanay tany Maiva tanàna, tany Tsara tanàna, nijery zany koa tany Toliara, tany Tanimieva, tany Kalamavony. Efa mipetraka daholo zany dispositif zany ary efa mitondra vokany. Tokony ho fantatrareo ihany koa ry tsara fantatrareo raha mbola tsy fantatra i magaga raha tsy fantatrareo satria tsy tokony zany satria efa naverin'ny praikitra hoe misy atao hoe zone maritime prioritaire d'intervention. Reo zone reo, reo zonage reo zany dia tafiditra amin'ny paikady akapobeny na hoe stratégie ny folanda fiatrehana ny tsy fandriampahalemana, famerenana ny fandriampahalemana ary fiarovana ny ain'olona sy ny fananana. Fa eo amin'ny tafika an'Habakabaka dia fantatrareo tsara fa efa misy ny fampitaovana ngezabe nataon'ny fotoan'ny repoblika fotoana farantapon'ny folanda. Efa ao reo angidiby, efa ao reo roplanina madinika, efa ao le roplanina ngezabe. Ato atsika dia hamantsy fitaovana ny platsaka andelonainantsika efa nolazain'ny filoham-pirenena zany tany amin'ny akademia miaramila ary tsy ho lasa danja amin'izany koa ianareo ao amin'ny marine nationale. Kanefa alohan'izany dia mazava tsara fa tokony ho fantatritsika tsara zany hoe aiza ny lalana le inona no viny satria raha mitafika an'Habakabaka ohatra dia somary mbola sahirantsika satria fa ela be tsy nisy ny fitaovana. Dia somary mbola sahirankiransika amin'izao tsika tsy ampy ny mpanamory fiaramanidina ohatra ary efa nandeha ny fanadinana ka tsika tanora malagasy lahy sy vavy hianatra hanamory angidiby sy hianatra hanamory fiaramanidina satria tsy ampy zany. Any amin'ny tafika an-dranomasina raha azo fitaovantsika mbola mipetraka ihany koa ny fanontaniana ampy ve ireo tatsambo, ampy ve ireo mécanicien, ampy ve ireo ino lazan'izany le mikarakarany any amin'ny port militaire na base militaire, ampy ve le olona zany zany fanontaniana ngezabe mipetraka satria tsika dia tsy maintsy manoratra ny stratégie nationale maritime izay anatin'ny fotoana fohy dia tsy maintsy andalo validation ny prime ministre.